XL Radio sy ny Mada Jurisculture manolotra ho anao. Tantara indray mitondra lohateny hoe Fati-drano zazavavindrano. Dia ben'ny RH sy Roland. Nana Todosa sy ny kirakirany lafiny ara-teknika. Lanja Randrianarivelo sy Rovany Aina Mario. Fati-drano zazavavindrano. Betsaka ireo zava-miafina misy eto Madagasikara, ary anisan'izany ity tranga niseho tany Ambatondrazaka ity. Tamin'ilay tovolahy mpanjono sy tovovavy tsara tarehy, bikaina ary masaka aok'izany. Itony angaha no atao hoe zazavavindrano? Lolondrano? Vazimba ihany koa hoy ny sasany. Mino ny fisian'izany ve ianao? Misy nefa tsy afaka porofoina. Ary afaka miara-miaina ve ny olona anaty rano sy an-tanety? Manahirana sy mifono mistery ity, nefa niainana koana iray. Ka araho ary ny tantara. Nous marcherons près de toi, quels que soient les caprices du destin. Comme les lions par millions, par le cœur ne font plus. Sandy a! Tena mafy aky ny fiainana ka! Tsapako tena mafy mihitsy ny manjo antsika telo mianaka. Na ny hofantrano, na ny jiro, indrindra moa fa ny sakafo an! Tena marina lesy izany Malala fa mba miezaka hatrany anie e! Izao nefa nahatsapa an'izany hatramin'ny ela. Atao ahoana fa tsy maintsy hiatrehana e! Tsy izany ihany anie ry Sandy e! Fa tafita aty classe de terminale. Nefa ny vola noizan'ny fianarana aty vao karohana. Fa hono hoa, ny trondro ve amin'izao milentika sa mangatsiaka ny andro dia tsy hita e? Eo aloha ny rano lalina e! Ny harato koa moa efa misy trobaka. Tsy sasatra ny manjaitra azy an! Miampy an'izany lakana tafiditry ny rano. Indraindray aza dia lany manary rano anaty lakana ny fotoana dia hariva eo ny andro. Lasa hoa ny saiko ry Donna hoe fa maninona no misy sahirana be toa antsika nefa misy ny sasany miadana? Eto amintsika eto Betsofo izao dia misy manana tanimbary amam-polony maro hektara, omby, sarety, kiraktera, kibota, sy ny sisa e! Nefa ny antsika aty mba ahoana? Saro-baliana izany fanontaniana izany Malala a! Aza dia mampiasa saina amin'izany fa sao dia lasa amborona eo foana eo anie ianao e! Ny azoko amanina an'lah fotsiny dia hoe samy nitondran'Andriamanitra azy avy ny olona rehetra rehetra ary samy manana ny vitanany. Eny e! Efa nifamaofao tato an-dohako anie izany e! Lehibe ihany ity tafita fa tsy mbola mazava ihany. Aiza ry Neny a? Mandroso anaka, angaha ny rava sady ndry? Angaha tsy fantatr'i Neny fa mirava amin'ny 9 izay rehefa talata e? Hay tokoa moa. Tsy hita re anaka. Mananatra an-dry mihitsy aho a. Tsy mahalala ny emploi du temps an-dry no tsy mba manampy an-dry, indrindra amin'izao ndry hanala fanadinam-panjakana izao. Neny a, aza manahy ianao. Tsapako ny fahasahiranantsika ato. Ny fitaovam-pianarako complet, ny fitafiako madio, ny sakafo mba mihinana toy ny zana-bahoaka ihany. Dia inona no mbola mahamenatra an'i Neny e? Ka tsy araka ny tokony ho izy anie ny fahalalanao anaka e! Fa teren'ny zava-misy isika dia mihafy tsy fidiny. Neny a! Aza mandaotra amin'izany Neny fa efa miezaka aho. Neny o! Fantatr'i Neny ve ny anarako? Aza manany any eo ndry a! Hitafitako iza indray? Ok! Ary sady marina ny valitenin'i Neny, tonga dia omeko 19 sur 20 mihitsy. Aza manany any moa ndry e! Fa lazao izay tian-dry ambara ka! Eny ary e! Izany anarako izany anie tsy nataotao foana fa misy ny antony ary manantena an'izany aho e! Noho izany, tsy maintsy tafita aho eo amin'ny fiainana fa maharety Neny e! Io fiainana io anie toy ny kodiaran-tsarety hoy ny Ntaolo e! Eny anaka, ho to anie ny fanirianao, ary hanampy anao araka izay tratra izahay mivady hahitanao ny masoandrom-piainanao a! Eny ry Neny a! Fa hono hoa, ao nga Dada? Toa hitako ao mantsy ny bisikiletany. Ie, ao tokoa izy anaka manjaitra ny haratony ao a! Sady mba maka aina kely koa izy e! Aiza kosa moa tsy alahady, tsy sabotsy fa manarato foana. Mba vizaka anie izy e! Marina izany fa aleo aloha hisolo akanjo fa dia varian-dresaka teto tsika mianaka nefa tokony hanampy azy aho izao. Tana ry zato izy ry zanako a! Fa izaho koa andeha hijery laoka kely atsy an-tsena fa izao izao vao mety tonga ireo karazana anana tsara e! Mazotoa neny ary e! Torak'izany koa ky ndry a! Dada, maninona hoa ahy e? Indraindray mahazo tilapia be da be, nefa dada indraindray tsy mahazo. Ody, ty koa lesy mampime a! Nga ndry tsy mba manao probabilité any am-pianarana? Izany ary no tena mahavaky ny lohako eto izao koko, lesona vaovao indray mantsy. Fa hono hoa, inona hoa no ifandraisan'ny fanaratoana sy ny proba e? Fa iza moa ny prof de maths ndry io e? Monsieur Apollinaire ka! Ay moa! Le ramose solasola le avy any Atrikivy iny? Ie, izy indrindra e! Ay! Raha ny paoziny aloha dia tena siantifika mihitsy e! Sady mazàna an! Mpampianatra siantifika, ny volony solasola toy ireny rehefa lehibe izy. Fa zao, ndao le hiverina amin'le fampitahana teo e! Zay mihitsy ry dada fa dodona be za a! Inona hoa no ifandraisan'ny matematika amin'ny fiainam-pitadiavana e? Eny ary, rehefa amin'ny proba dia misy zavatra alaina maromaro, toy ny hoe. Toy ny stylo misy lokony avy ry dada a! Zay mantsy no eto modiko ao. Ie, amin'izay stylo maro loko izay a, rehefa atao atsapaka dia indraindray mahazo mena, indraindray mahazo manga, indraindray nefa Raha manao atsapoka hoe haka manga, tsy mahazo mihitsy na iray aza. Izany hoe indraindray mahazo, indraindray tsy mahazo. Dia araka izany rehefa manarato kia, indraindray a trondro be dia be a, indraindray trondro no azo a, dia indraindray koa foza no azo a, indraindray tsy nirahaka. Izay ankoatra ny trondro a, hitranga ao daholo. Kay ve ry dada, lalina izany. Kay moa? Izaho ry dada dia mieritreritra hoe tsy misy ifandraisany mihitsy ireny matière sasany sy fiainana ireny. Eny anaka, ny fianarana no antoky ny fiainana, antoky ny fahavelomana mihitsy a! Izany ky no ezahanay mivady io a, mba ho tafita amin'ny fianarana ndry. Fa ndry ky rehefa tsy tafita amin'ny fianarana dia ndry no tsy maintsy manohy a zay tsy vitako. Ary tadiaviko amin'ny fomba rehetra izany. Misaotra betsaka ry Dada a! Tsy ho ataoko raraka tany ny fisasaranareo sy Neny. Hilofo mafy aho ary tsy maintsy tratrako ny tanjona. Sady hozy ilay mpampianatra malagasinay izay hoe tsy misy mafy tsy laitran'ny zoto hono ka mila mitafy fikirizana e! Misaotra amin'ny fampanantenana akia ary a! Dia zao ny hafatro a, ny tranom-pody a no vita amin'ny vava, ka mila ezaka sy asa hita maso ary tsapa izany, na latsaka vavany toy ny aritabebaka eo fotsiny. Nefa kosa a, matoky aho aloha hatreto ary manantena ny maraina. Azon-dry izay a. Aiza e olona ô? Mba jereo kely ky izany ry Tafita a! Eny ary e! Mandrosoa tompoko, kay ve Monsieur Rivo e? Ah, salama ve ndry? Salama tsara, mandrosoa e! Dada! Dada! Monsieur Rivo ihany e! Mitady an'i Dada angamba? Ie, ao ihany ve izy izay e? Ato ihany e! Manamboatra fitaovam-piasana kely ato letsy a! Inona malaza ry se a? Avelako aloha ianareo fa andeha hanao raharaha fa toa efa mandroso hariva ihany ny andro ko. Eny k'y izany ry Tabita. Za aloha hiresaka kely amin'i Rivo. Dia ahoana e? Inona ity ny vaovao a? Tonga harivariva elah zany a! Fa nanarato nga elah ty androany? Zay mihitsy ary no saiko resahako amin'lah io ko. Hitako lesy fa tena tsy misy trondro mihitsy eto amin'ity manodidina eto ity a! Noho izany tsy maintsy atsinanana any amin'ny ranon'ny Sahabeny any. Asa raha mety amin'lah ve? Zay zao ny any vahaolana hitako. Ah mety marina izany an! Tsy maintsy miova trace mantsy fa tsy mahasehika ny ato an-trano intsony ny karama amin'ity fanaratoana ity ko. Dia hono hoa, azo antoka ve lty fa mety misy trondro amin'iny atsinanana iny? Ngaha moa lesy misy hoe azo antoka zany e! Fa andramana aloha e! Rehefa tsy misy ve tsy hiova lasa indray? Aleo tsapana fa tsy ho hita eo ihany ve? Sa ahoana hozy elah? Dia ahoana izany ny progany le ty? Manainga izany rapitsoko. Omano ny entana sy ny fitaovana dia lasa izany e! Manainga maraindraina fa lavidavitra ihany mantsy iny ko. Zay izany fa maraina izany e! Dia tsy maintsy hitondra sakafo kely aloha amin'izany an! Zay mihitsy lesy e! Fa sao maty noana any sady izay voky no maharaka ny namany ne e! Dia mangata-dalana izany aloha e! Eny letsy a! Aleo ary elah aloha ateriko kely eo am-bavahady. Zay mihitsy lesy fa sady ny alikanareo ato tô tsy mivovoa fa tonga dia mipetaka ko. Sady ny ranjon'ny lahy kely a! Eny ary fa soavan'ny alina nareo a! Dia ho tsara ny fo a! Torak'izany koa lesy nareo telomianaka a! Mampamangy ao fa lasa e! Fa ny andro koa ty efa miha hariva rahateo. Hay le ty e! Ohatran'ny vokisako resaka fotsiny teo letsy ialahy le. Tss! Ataovy milamina lesy fa mbola tsy lera fisakafaonana koa ne zao e! Zay zany fa de mandra-pihaona e, rahampitso zany. Veloma ary ko. Zay ry Visandry fa aleo andeha amizay a. Fa tonga izy a, de mba teneno tafita hoe mba lanjalanjao ihany any ny fianarana. Hitako manko izy eo am-pototry ny kay eo foana a. Eny malala a! Zao koa ary anefa mba saika hiteny an'izany mihitsy e! Fa dia milola be loatra izy ka sao manimba ny sainy eo ka! Lasa aloha fa sasa-miandry eo Rivo ary dia mazotoa nareo mianaka kely. Eny letsy malala a! Koa mba mahità izay tadiavina any e! Zay dia bon chance lesy malala a! Ianao koa anie mbola afaka miverina ao am-pandriana rehefa avy eo mba mibonoka vodifotsy e! Sady sao dia mbola misy parasy tsy voky ao. Aleoko letsy tonga dia manao raharaha fa zao ve dia mbola hiverina any am-pandriana any ihany ka! Fa mazotoa nareo. Nga lesy mbola nanao maquillage a? Sa mbola nafanain'i madama fa toa dia ela nareo zany nga? Salama ve aloha e? Aza dia mampime eo elah. Mbola nametrapetraka kely ny tao an-tanàna a. Salama ry vela e. Tena vonona ny fahitako an'lah zany. Ty fiainana sarotra ty ve lty dia mbola hidororororo eo ihany e. Ndao sady mandeha dia eny an-dalana miresaka e. Marina izany. Lasa izany ko ary nangatsiaka be lesy izany andro izany a. Andro amin'ny efatra maraina ve lesy tsy hangatsiaka? Mbola misy fanala anie izao lty e. Za aloha soa ihany fa nanao akanjo mafana fa tena henjana be le erikerika teo. Tonga sady lesy tsika ty. Manomboka eto tsika roa lahy de mijery ny rano hoe mety sa ahoana? Nga lah nitondra pombo? Sa ve lah ko tsy nitondra loha vary sa ahoana? De zany ndray ve lesy no adino a? Reny ne no sakafon'ny trondro anamadambazana azy ko de sanatria ho adino ve? Mba mitsatoka an'lah fotsiny ahako. Marina izany. Andao ary apetraka eto amin'ny taza-maso eto ny bisikiletantsika lahy dia atomboka ny asa. Izay mihitsy ka. Tonga dia afafazo aloha mba hiangona ry zareo. Marina izany ary. Tonga ity ilay fotoana nandrandraiko, ity ilay tovolahy tena ilaiko hangalako taranaka handimby ahy sady ao amin'ny ilako azy tsara, lava ranjanana, tsara endrika amam-bika, tena ao amin'ny ilaiko azy mihitsy e! Aleo aloha omeko trondro maromaro izy ity mba hanambadambazana azy, amin'izay mba tamana dia mamangy ahy aty isan'andro. Ary miandry ny fotoana iarahanay aho. Tena marina fa mahita trondro maromaro aho zany an! Tsy manoro vilana mihitsy Rivo ary tena tsy mandainga. Avotra ihany letsy elah ry Donna Telomianaka a! Dia tonga dia atsipiko ary ve ny harato? Oay marina! Ela tsy ho zakako izany harato izany an! Avotra ihany ity ny kamboty. Aleo aloha akarina an-tanety sady ary toa trondro vaventy be aby izy izany. Tsy mbola nisy toa ohatran'ity hatramin'izay le ty e. Vao indray manarato fotsiny ve dia efa misasaka sady ny garabako le aza. Faly ery anie izaho malalako izany marina e. Oviana ary mba afaka ho aty amiko ianao? Hay ianao manomboka androany. Dia ahoana ny ao ry Donna a? Ahoana mety ihany ve? Tena mahazo lty a! Ny lamana akory. Vola gagafotra lesy a! Omaly tsy miova e! Tena zara raha nahazo nefa nen'lah ty marina efa tena mety e. Elah koa ne mandeha lavitra loatra e! Za zao teto ihany de nahazo an! Manandrama letsy loha eto fa sao de mba misy ihany an! Aleo marina aloha mba hanipy raha teto aloha eto fa sao de mba eto koa ny chance-ko manko ko. Zay mihitsy hoa! Aza variana ny lavitra lty e! Dray, tena mitovy ihany ity. Zara raha misy trondro lesy e! Humm, hafahafa lesy izy ity ka. Samy manarato eto ihany nefa nen'lah ty jereo fa isaky ny mampiakatra ny harato elah dia trondro be dia be no miakatra. Rano iray ihany nefa. Sa kosa za mihitsy no tsy mahay manarato? Nefa dia samy anton'asa zao ihany ne e! Tsako ahy letsy zany Rivo a! Fa tsary vitako ny hahita an'lah mody maina amizao. Fa tsy maintsy mizara amin'lah ako androany. Ao hoe jereko ny arinan'lah. Ao lesy mba ampiana. Sao lesy tsy mety fa efa anjaran'lah ve dia ho zaraina amiko indray e? Aa! Efa mifampitondra ohatran'ny mpirahalahy tsika. Izay mahazo an'lah dia mahazo ahy. Tafita ako a, dia tsy maintsy tafita elah. Aza maka lagy amin'izany lesy fa mahafinaritra. Izao ny tenin'ny Ntaolo hoe mifampizarà ny mata. Misaotra lesy ry Donna a! Tena namana tokoa elah fa tsy mba namanamana hoy ilay hira zay e! Dia mifanatera amin'ny vady aman-janaka lesy e! Ny ao ambony ne hanampy an'lah lalandava. Tsa misy fisaorana izany e! Ndao amin'izay tsika hody. Ndao ary e! Dia mbola mamerina fisaorana ihany lesy e! Oh oh! Aiza ry Sandy a! Malalako marina e! Velontsika ery anie izany e! Tsa mba netinety ny andro androany e! Bonne be a! Avia anga jereo e! Oay! Fa ahoana e? Sao lesy nanaonao foana tany elah ka! Namaky vovon'olona tany nga? Sandy a! Fa ahoana? F'elah ve tsy matoky ahy? Mbola tsy fantatr'elah ihany ve ny toetrako? Za tsy mivelona amin'ny tsy anah zany a! Mba tsara vintana fotsiny androany. Dia toy izany koa izany ny an'i Rivo? Izany indrindra izao no nilazako an'le hoe tsara vintana ako. Rivo a! Zara fa nahazo. Nefa ranoray mifanakaiky teo anay. Fa tsy hitako izay mba azony teo. Nefa ny azy ary any Rato a! Tsara be ery. Tena mahalasa saina koa zany indraindray a. Dia gaga koa aloha ny zaka. Za aloha matoky ny fahendren'lah malala fa mampametra-panontaniana ahy mihitsy izao. Jereo fa trondro vaventy avokoa no azon'lah. Eny e! Aleo aloha mba hilaofana sakafo hariva reto karpa lehibe reto ka. Faly ery izao ny zanako mihinana an'ireto. Zay mihitsy. Alaivo azy ampy antsika. Dia ndana anao mankany an-tsena dia alefaso any aby izay tokony hamidy a, indrindra rehefa vety ireo. Eny ary e! Dia mba mialà vizaka malala a! Eny fa ndana a! Sao tara tsena eo. Trondro be dia be any ireo. Ha! Vonona dia vonona anie se izany e! Tamana mihitsy ny akamako a! Ee, mba metimety ny vintana. Aleo ary mandeha marainako. Dry, ary dia efa nohalehibeazina mihitsy anie izany aron'ny se izany e! Sa efa manantena toy ny omaly e? Manantena vao moa tsy manantena fa ny fiomanana no tsara ry tia. Tonga lesy tsika ity a! Za ngamba ho ery amin'ry renirano iray iry fa hanandrana aloha fa indraindray mivily any amin'lah eo mantsy ny chance-ko. Zay no tsy nahazahoako ilay tamin'ny omaly iny. Eh, izay mety amin'lah letsy atao a! Za aloha dia eto ihany ko. Zay zany e! Tsy ho hita eo ihany ve? Dia samy mba ho tsara vintana aby ary. Aleo aloha atsipy amin'izay ny harato fa atoandro izany andro izany ka. Tonga ity ilay fotoana marina, tsy andriko intsony. Aleo aloha omena toy ny isan'andro ihany e! Tena tsy mandainga mihitsy ny eritreritro a! Marina fa vao indray mandeha monja dia efa maro izy izany. Aleo aloha atsipy ihany dia ny mbola mety a! Oay! Ary efa mitady hipika mihitsy izany harato izany a! Aleo atsipy farany dia hiandriandry an'ireo eto aloha e. Dray marina! Ary ohatran'ny misarangotra ao anaty rano any izany harato izany. Inona ianao fa hidina? Tsy fantany fa za anie no mitazona ny haratony e! Fika mba hidinany ato amiko fotsiny iny. Hahahaha. Tena miraikitra mihitsy izy izany a! Atao ahoana fa tsy maintsy miditra ao anaty rano ao izany. Amin'izay mba fantatro hoe hazo ary ve izany sa vato sa ahoana, inona mitazona azy eo. Inona ianao fa tamy? Haingana lesy fa miandry ny malalanao a! Donna, tonga soa ialahy. Fa iza ianao? Vonjeo! Vonjeo e! Nefa iza moa nefa no hahariako aty anaty rano aty e? Ary ohatran'ny tsy mety sepotra aho zany nefa ato anaty rano an! Avelao aho ô! Mifona re tompoko ô! Tsy hamono anao anie ahy e! Hitia anao mandrakizay aza. Aza miteniteny foana eo an! Inona no tianao fa avelao aho. Tanterahako izay sitrakao. Avelao aho hody. Zany ve? Sitrako dia ianao ho ahy. Fa mila manana taranaka aho. Aza manaonao foana tompoko. Tsy hahavita an'izany aho an! Olona manambady aman-janaka anie za e! Efa fantatro anie izany e! Fa izay ny lalam-boatendry, tsy maintsy manome taranaka ahy ianao. Sady izao e, raha izany foana omeko izay ilainy izy mianaka. Fa andeha aloha hoentiko any amin'ny harem-beko ianao e! Jereo ireo, vatosoa, volamena, voahangy isan-karazany. Dray marina! Inona aby ireto? Aa! Tsy akaiky saiko izany ka! Za eo akaikin'izy mianaka ihany no mety amiko. Tsy te ho tezitra aminao aho Donna a! Satria tiako loatra ianao ary afaka mifanaraka anie isika e! Zao ve dia fitiavana? Forcena be fotsiny zao. Sady tsika olona tsy mitovy tontolo a! Maninona raha nareo samy nareo no mifanambady? Aa! Efa voatendry fa ianao no anjarako. Fa zao e, raha hifanaraka isika dia afaka mody ianao. Ary rehefa misy ilaiko anao dia maka aty amiko ianao. Dia tsy tsapanao mihitsy ve ny fitiavako anao? Ireny trondro be da be nomeko anao ireny. Lozako marina. Raha fantako hoe anao ireny an, dia tsary naka. Kay fandrika be fotsiny no ataon'ity. Avelao re aho tompoko ô. Tsy hoe mantsy anao. Na ianao hanaiky hifandamina amiko a, na tsy hiverina any amin'izy telo mianaka intsony. Efa aty amin'ny tanànako anie ianao izao e! Inona re no ataoko e? Aleo angamba maty rahampitso izay maty androany. Inona ary le condition e? Zao a! Zahay dia olona tsara, mahita ny fiainanareo eny ambonin'ny tany eny, ary hitako fa ianao no mendrika indrindra. Afaka manasoa anao sy ny mpiara-belona aminao ianao raha manaiky. Nefa mila mifanaraka tsara satria tsy misy zavatra mandehandeha ho azy fa misy tambiny avokoa. Ka ahoana ary e? Eny sa tsia? Eny ary e! Manaiky aho. Satria ianao efa nanaiky, dia anisan'ny fianakaviako izany. Izao ary e, dia aleo hisakafo fa tena refona be za izany. Sady mba hiaraka hisakafo amin'ny malalako aho izao. Avia ary e! Mihinàna! Aa! Tsy mety amiko marina. Zavatra manta be io ve dia. Marina raha tsy handoa amin'io aho? Tsisy an'izany fa mbola tsy zatra fotsiny ianao e! Hoano e! Aa hoa! Zavatra matsiro be zany. Tony trondro sy foza sy sahona tony anie ny sakafontsika aty e. Efa mizara fa maty mosary aty ianao. Humm. Diran-doza aty marina. Tena tafidi-kizo. Tafalatsaka anaty vovo lalina ka. Aza miasa saina elah fa tsy haninona an'lah marina e. Fa zao e, hiditra amin'ny velirano isika roa. Ndeha ho entiko any an-dava-bato ianao. Tsy mampino marina an! Kay ve mbola misy tontolo hafa aty? Eny e! Mahafinaritra aloha e! Nefa tsy mety amin'ny maha olombelona ahy mihitsy an! Saingy aleo aloha atao izay tiany fa raha afaka eto aho an! Tsy ho aty intsony mihitsy. Dry marina! Fa aiza ary Donna no navelany eto fotsiny ny trondrony e? Za kosa lasa nandendeha any lery? Eny e! Trondro be dia be reto kosa ve? Mety nahaka aina iny ngamba. Aleo endrasana eto e! Nefa anie ito mifatotra eto ity ny haratony e! Aleo akarina fa variana any le zalahy iny ka. Dray marina izany trondro! Kay kosa mahazo be eto izany. Sao ary ilay zalahy iny manao zavatra maizimaizina e! Nefa aloha efa taona maro izay no nahafantarako azy e! Shh! Tsy mahavita an'izany iny e! Izao ary ry Donna a! Ho marika fa mifanaiky amiko ianao a! Dia mandatsaka rà kely eto. Marika fa tsy mivadika amiko. Ary ny tambiny an, dia mitondra volamena sy vatosoa ianao mariky ny famofoantsika. Nefa tandremo ny mivadika fa aina ny fetra a! Eny e! Efa manaiky anie za e! Ataovy ary ry zakao e! Tsy manam-pidiny anie aho e! Ndray kosa e! Dia efa mampalahelo kely ery ny malalako. Etsy aloha orohako izany vadiko izany fa efa vita ny fombafombantsika e! Afaka mifanome taranaka amin'izay isika sady efa ela anie nendrazako anao e! Izay tia hono mahandry e! Zay ary fa velomo aho hody amin'izay e! Eny e! Dia ireto ny volamena sy vatosoanao. Aiza ny paosinao asiako anazy? Dia mamerina ihany aho sao mivadika. Manjo anao eny foana aho. Izay fa mandra-peo na malalako. Oay marina le! Aza dia manaitra lesy e! Eo ihany ve lesy elah dia avelan'lah re reto ny olona? Hay ilaozan'lah manao akisitrika fotsiny ao? Hay ve e! Nareo koa dia taitaitra fotsiny eo marina. Ary toa tsy mahavoaka teny tsara aho zany rehefa huh! Tsy fantany manko ny manjo ahy. Dia ahoana e? Nakariko lesy ny haraton'lah dia reo ny trondro azo tao a! Tsy maninona letsy a! Eto alany reo. Ohatran'ny tsy faly nese izany e! Ah tsy maninona letsy hoa a! Ndao letsy hanangona entana dia hanainga a! Ndao ary ko! Ary naninona izany tanan'lah zany e? Voasingotra ny hazo io. Hay ve e! Tsy maninona ve nefa? Aa tsy dia grave ka. Tsa maninona letsy a. Dry? Ry Sandy a! Tonga aloha indray anie ianao izany androany e! Fa nahoana ny asan'ny lahy tany mba nahavoa ihany ve malala a? Toa hitako reraka be anie elah izany e! Miady saina io. Amboara aloha ireo dia ndana mankany an-tsena dia amidio izay tokony amidy. Ah lasa saina ahy anie izany elah izany ry Donna e! Fa misy inona e? Nefa elah ary nahazo trondro betsaka ka tokony ho faly anie elah e! Sa kosa. Tsy ary misy inoninona, ataovy aloha fa hariva eo ihany ny andro. Ko mampiahiahy ahy anie ianao e! Mba mihoatra ny azy isan'andro ihany nefa dia milaza fa miady saina. Fa inona ary ny olana e? Donna, Donna, malahelo anao aho. Ka inona ary ny ataoko e? Na malahelo aza ianao. Ndao isika handeha ka. Donna! Fa nankaiza i Donna amin'ity andro sasak'alina ity Tafita? Ahoana ry Neny a? Fa misy inona? Fa i Dada-ndry nge tsy hita ato e! Fa nga tsy ao izy e? Sa mety lasa any amin'ny WC angamba? Tsy fanaony anie izany e! Tena hafa akia izao toe-javatra izao ka! Antsoy aloha sao any an-tokotany izy e! Ndao ary hiaraka fa matahotra aho e! Ndao ary e! Aleo aloha aho hiantso. Dada a! Dada a! Marina raha misy mamaly ry Neny a! Inona no atao fa tena tsy fanaon'i Dada marina anie izao e! Ndao tsika mianaka ho any amin'ny rivo sao mba nisy naka an-keriny tato ny dadan-dry ka! Neny a! Olon-dehibe iny ve dia ho alain'izy eo e? Dia tsy ho heno koa ny korotana raha nisy an'izany? Misy fahamarinana ihany aloha ny tenin-dry e! Fa na izany aza aloha dia ndao ho any amin'ny rivo fa iny ny namany akaiky ka! Mety mahafantatra ny zavatra izy. Fa nga misy zavatra mampiahiahy an'i Neny nga no toa miteny an'izany Neny? Raha izany aloha dia tena mety ny tenin'i Neny fa tokony ho any e! Tena maizina anie izany ry Tafita e! Tsilovy ny lalana sady ndao entina am-bavaka ity hazina ity mba ho lavitra antsika ny ratsy e! Ndao ary e! Aleo ho taritiko Neny a! Andriamanitra ô! Ianao mahalala manjo ireto zanakao. Arovy izahay, tafio ny elatrao mahery izahay. Tsilovy ny lalanay, ary esory aminay ny ratsy. Amen. Tonga koa isika ity fa io fotsifotsy io anie ilay trano e! Ody ô! Ry tafita ihany ry Monsieur Rivo a! Oadra e! Fa misy inona no dia misasakalina no tonga aty nareo e? Tsy miandry maraina akory. Tsy izany ry Rivo a! Sady miala tsiny amin'ny fanakorontanana amin'ny andro alina be re e! Fa mila fanampiana izahay e! Fa misy inona e? Tonga dia lazao fa. Eny ary e! Tsy hita tampoka teo anie Donna vadiko e! Nefa izahay roa no ao an'efitra, fa i Tafita any amin'ny efitranony any. Dia tsy hitako hoe nankaiza na nankaiza, vaky ny lohako ry Rivo a! Ampio izahay e! An? Dia nankaiza re izany izy e? Ka tsy misy zavatra fantatro mihitsy anie amin'izao fanjavonana izao e! Na ohatra nanao zavatra hafahafa tany nareo? Aa! Tsisy an'izany. Fa za koa ary mba vaka dia vaka ny saiko amin'izany toe-javatra hafahafa izany. Tena tsoriko fa madio ny asanay roalahy aloha e! Azafady ry Rivo raha mahery teny aho fa tsy hitako anie izay atao e! Tsy manome tsiny anao aho ka. Fa izay hevitra tokony atao no ndeha sainina aloha. Nefa ny andro ity alina, ny ety amin'ny manodidina koa anie maro mpamosavy ka sao isika no hahita loza any koa e! Ny mety ngamba dia aleo miandry maraina sa ahoana hozy ianao? Marina izany sady matahotra koa anie izahay izao e! Ao mba atero izay mianaka raha sitrakao e! Eny ary e! Aleo aloha haka ilay hazo mpanjaka ben'ny tany iny fa iny no mba ampingako hiarovako amin'ny fahavalo manko. Ndao ary ve fitia ilay izy e! Mafy mihitsy ity mahazo anay ity ka. Aza dia manary toky sahady aloha ry Sandy a! Fa mitafia fanantenana dia mivavaha lalandava e! Dia ento mora ihany re a! Efa akaiky ry se ry fa afaka miverina amin'izay ianao a! Dia misaotra betsaka an! Tsy misy isaorana fa tokony hifanampy anie isika e! Indrindra amin'izao ady sarotra izao. Aza manahy fa eo aminareo mandrakariva za. Tonga maraina eo aho e! Sandy a! Tafita a! Marina raha misy mamaly. Ary ao tonga dia sokafako ity trano ity, ary ny trano ary toa tsy mihidy akory kay. Sady mangatsiaka be aza zany an. Dia tena fanenina ry izy mianaka tsika. Dia lasa aiza ary Donna? Tena mistery amiko izao zavatra izao ka. Andao ary aloha hody e. Handinika ny tokony hatao manaraka Rivo a. Sao dia mba efa maty ary izay vady malalako izay Rivo a! Aza dia manana eritreritra ratsy toy izany re ry Sandy a! Averiko foana hoe manàna fanantenana, dia aza mitanondrika fa miady aloha tsika izao e! Misaotra ry Rivo a! Andriamanitra anie hamaly ny soa ataonao anay e! Humm, tsisy fisaorana hoa, fa ndana aloha mahandro sakafo sady efa refona be ngamba nareo izay. Tena marina izany e! Zay ary fa mirary soa e! Eny ary e! Dia mampandre ahy raha misy vaovao a! Mahereza e! Toa misokasoka anie izany varavarana izany ry Tafita e! Aza hitako ky nisy namaky tao ny tranontsika e! Neny a! Aza dia miahiahy ratsy foana toy izany ianao. Ka mahagaga anie e! Ndao ary hiditra e! Fa izao. Donna marina. Ndao hiditra fa dadanao ny ao. Fa taiza ianao ry Donna a? Ny olona nipenimpenina eran'ny tanàna nivadika doha. Teo ihany re za a! Ho lazaiko azy ary ve marina sa ahoana? Aleo aloha laingaina ihany ka. Nisy zavatra nalaiko sandy fa aza dia miasa saina be ohatran'io ianao a! Na dia izany ara tena mampivadika doha nge nareo e! Fa taiza hoa ianao? Mba mila valiny mahafa-po ne za e! I Rivo any izao mbola any am-pikarohana anao hatramin'izao. Sandy a! Olon-dehibe a! Efa teo ihany aho teo. Aleo any amin'izay izany. Ary aoka izay ny fanontaniana io be sesilany fa mandreraka aho ka. Eny ary dia aza manao mandroa toy izao fa mampijaly izany ry Donna a! Tena tsy fantatrao tokoa mantsy ny nanjo ahy tamin'ny maraina tany a! Hiakatra any an-drenivohitra aho rahampitso a! Dia mba omano ahy aloha ny akanjo anaovako. Ndry! Fa haninona any ianao ry Donna? Tsy misy alehako re any a! Sady mba ataoko surprise. Aza miahiahy foana a! Eny ary e! Dia matoky anao aloha za fa olon-dehibe ianao e! Fa zao aloha mba mandehana aloha ianao mankany amin'i Rivo fa sao mbola mipenimpenina any ny zanak'olona mitady anao ka! Eny ary. Ao fa andeha kely any mihitsy aho e. Zay fa lasa aloha aho. Eny ary ô, koa dia mba ilazao izy hoe misaotra betsaka hoe e. Eny fa zay zany ary a. Dia ahoana re tsy ry Rivo a? Oay le aza! Fa taiza lty elah? Ny vadiny lahy teo saika nivika mihitsy vao tsy eo anilany elah. Aza manana aina elah lty a! Nahazaka anjely tany ngamba ny akamako dia ariana ny akoho taman-trano a. Elah ty ohatran'ny mampila loza a! Ka taiza fotsiny ary e! Aiza ve resy ka dia mahasamy de couche mihitsy elah ko. Zao ary e! Lao letsy hijanona zany vazivazinareo zany a! Fa ahoana ndray? Nga misy problème sahady e? Elah koa lesy tena tsy matotra mihitsy a! Tena resaka tena matotra ty tsiambaratelo ty a! Ka zao. Mihinina elah aloha ary a! Fa tsy hilaza an'izany a na amin'iza na amin'iza. Lazao lesy e! Za koa ve te hivadika amin'lah e? Eny ary a! Zao a! Nahita volamena sy vatosoa letsy ah! Dia zay no saika mba hangalako hevitra amin'lah hoe afaka miaraka amiko any an-tanàn-dehibe ve lah? Ka lah hijery an'ireny le mpividy volamena ireny. Hay ve izany e! Humm, tsy misy olana lesy fa mazoto ah! Fa hono hoa, fa taiza lty ialahy no nahita an'izany? Hitan'lah, tany am-panaratoana lty ah! Hitan'lah fa fanahiniako fotsiny ah, mbola tsy nilazako an'lah mihitsy le izy. Sambatra letsy elah fa sady trondro betsaka volamena miraraka. Tafita elah e! Samy manana ny vitany marina tsika. Elah koa letsy. Dia miomàna ary elah rapitso fa dia handeha zany tsika e. Okay, zay zany fa dia rapitso e. Zaho aloha an, raha lafiko io volamena sy vatosoa io an, dia tsy ho any amin'ilay zazavavindrano intsony ahako. Izy aloha tena tsara tarehy an! Nefa ao anaty rano ve ny androatokom-piainany? Tena mahagaga marina an! Aleo rangahy fa hitady mpimasy an! Mikasika an'ilay fati-drana taona iny. Tena izay ny hevitra mety. Sandy ah! Sandy! Afaka ny gadrako. Fa misy inona malala ny develokira ery izy izany a? Zao a! Hitan-dry ve ilay tany etsy avaratra etsy? Ie, fantatroko. Ho amidy anie io e! Zay indrindra! Efa tapitra koa angamba zay ilay fanofana trano a! Fa andeha tsika roa anontany ny vidin'io. Dia avy hatrany dia atao ny taratasy rehetra. Dia mifanaka koa soloina daholo ny antsika ato an-trano. Dona a! Fa ianao ity ve mirediredy e! Nga vola kely no mikasika an'izany? Calme! Calme ndry! Calme ndry neny a! Efa vitako maty paika izany! Isika tsy manao kobaka am-bava izany a! Tapitra hatreo ny fahantrana. Fa mba azoko fantarina ve aloha ny vola hoentina hanaovana an'izany vinavinana goavana be izany e? Averiko aminao ry Sandy a! Fa tsisy vola maloto reto na kely aza, na hoe sanatria nangalarina, na hoe namonoan'olona koa a! Fa vola tena volako madiodio io. Fa zao a, ny tena marina dia nahita volamena dia zay no nananantsika an'ireo vola be dia be ireo. Kay ve zany e! Misaotra letsy malala a! Fa ho afaka amin'ity jiogam-pahantrana ity ihany isika. Sady raha afaka eo koa i Tafita dia afaka ny manohy ny fianarany any an-drenivohitra any. Zay indrindra! Ka zao a, nana aloha mandeha miantsena. Ataovy laharam-pahamehana mihitsy ny kojakoja rehetra ato an-dakozia a! Ataovy tsara ny sakafo a! Loaka mba ho voatena amin'ilay fiaran'izay oui! Eny ary e! Reo ny vola fa reto a hitadiavantsika toerana a! Hitanao? Zoma tsy misy mahatsikaritra dia vakian'olona eto ny tranontsika a! Sahy mihitsy letsy Malala a! Malina ihany fa zay aloha fa lasa aho e! Nao zay hoa, mandehana ary e! Za aloha any am ry vetivety. Eny ary Malala an! Ndeha amin'izay aloha any amin'ilay mpimasina mahay iny ka. Ary andeha ho any amin'ilay lolo intsony aho. Sady ny andro ty efa harivariva dia mety an. Mandroso koa. Aloka mpanao fa hirehaka masina tsika. Fa haiko fotodianao toy. Manahoana ianao ry gaky be? Eh! Ino ty hanampiako anao? Tsy izany ry gaky a! Misy zavatra ilako fanampiana aminao izay a! Raha vitanao a, dia aza matahotra fa omeko valisoa anao. Volagno koa izay raha manahira anao fa ty masy mbo tsy namitaka anahy. Zao ary e! Hitanao a! Nanao vati-drà tamin'ny lolo ahako, zazavavindrano izy io. Dia io a no tiako tapahana. Eka. Fo! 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 Masaka! Fa tafiditsy laliky zalahy ty. Tsy raha fatao anie raha ataony izao fe aleo avao atao hangala drala. Sady zalahy ty fa nahazo volamena maro. Eka! Raha sarotsy ty. Mila soro. Zao aby ty raha ilany masina ato. Mila zanak'omby telo volo zao. Miaraka amin'ny akoholahy mena, mboampea, drala tsy mivaky raiky. Ka aiza izany ry Tsiako no ahitako an'izany a? Ilay akoho aloha mety ho hita. Fa angaha tsy afaka soloina vola ve izany zavatra izany? Engao tseky aloha hanontania ny masina. Hihi zay eky aloha tapakazo reto. Masina! Fo! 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 Avy eto zalahy ty! Ia moa ty anaranao? Dona tompoko. Avy eto Dona, mitalaho aminao. Masina! Mba alao aminy ty raha manahira azy toy. Azo soloa va soro zao hahamora anao? Azafady mba omeo ahy finga fotifoty anilanao io hasiako rano fa ao ty valiteny masina. Nanaiky ve izy tompoko? Ndrinisy tseky eh! Nanaky koa hi! Fa tery malaky. Eny ary tompoko ô, dia misaotra betsaka aloha a. Ilaozako aloha anao fa rahampitso aho ko miverina eto ary. Neny a! Neny a! Ahoana akia toa falifaly be anie izany zanak'i Neny izany e? Afaka baka anie aho e! Sady avec mention bien mihitsy. Zany ve? Avo ny lanitra ka tsy takako marina e! Afaka ihany lah ny zanako. Félicitations akia dia misaotra an'Andriamanitra fa notolorany saina matsilo ndry a! Misaotra Neny a! Ndeha hiantsena kely aloha an fa hanao fety kely tsika rahariva ka. Dia mba ampirimo aloha ny ao amin'ny salon ary fa za hiantsena a! Eny ry Neny a! Dia tavita soa akia tafita any amin'ny avo indrindra an! Tena faly aho ry Dada sy Neny a! Fa ndry ve aloha efa nanantena sa? Aa ry Neny a! Za ary natahotra be ko, kay afaka atao ihany. Dia inona akia izany no kasain-dry? Fa manana flera ve ndry izany? Filière ry Neny fa tsy flera izany a! Ka tsy haiko re anaka fa mety ho azon-dry angamba ny tiako lazaina. Eny e! Efa naminavina ihany aho fa économie no tiako atao e! Ireny mantsy no mety hatafita haingana. Zao a, zay hitan-dry fa mety amin-dry no ataon-dry, zay manaraka fotsiny. Eny e, fa misaotra anareo aho ry dada sy neny a! Andriamanitra anie hitahy anareo amin'ny fanampiana ahy. Misaotra azy aho fa nomen'ny ray aman-dreny tia ahy sady tsy mitandro hasasarana amiko. Zavatra tsy maintsy ataonay ky izany a! Adidinay mivady ny mikolokolo anao a! Izany mihitsy re anaka a! Fa ny teny manampy kely an'izay dia izao, mbola vao manomboka ny fiainan-dry izao a! Fa ny lakile dia ny fahendrena ihany ao anatin'ny fahatanorana akia. Ody ry Dadarabe a! Mandrosoa iako eh! Reto ilay nasainao nataoko a! Eka! Ka izao ty atao ambony sahafa vy eo soro reo hiantsoantsika ny masina. Masina! Masina! Nareo avy baka avaratsy, nareo baka antimo, nareo baka andrefa, anivonivo tany eo, hatreonareo soro reto. Amin'ny alalanao masina, omeo an'i Dana izay raha teny ho lahy ho hila. Arovy amin'ny ratsy. Tapaho ny fihavanany amin'ny olon-drano ireo, atao misaora-toerana aminy. Masina. Fo fo fo. Dia izao ary, misy aoly ireto handesinao moly any. Tsy ampahafantarinao olo, ndra ny vadinao aza. Ity. Sotroa, ahosotra amin'ny tena, ahosotra amin'ny vatanao aby. Araho soa fa ny masina no miaro anao. Tsy misy atahora. Eny tokoa ary. Dia vina indray aza izany no miverina? Lafa lany raha reo mipolia iha. Zay leroa fa soava. Eny ary e! Misaotra betsaka ry Jack a! Eka, ndeha moa. Aiza izany ry Donna a? Tsy mahita mihitsy izy izany e! Aiza koa letsy a? Dia ahoana ry ty? Inona ny vaovao lahy? Zao e! Omaly tsy niova zao. Lasa mandeha irery zao rehefa manarato. Nareo ty tsy hita tsony ko. Efa tafa moa ny namana ko. Fa hono hoa? De tsy hanarato tsony moa zany lah ty? Mangina letsy a! Mbola sahirana fotsiny ka. Aiza koa de hoe tsy hanarato? Hitan'lah, io anie ny asako hatramin'izay e! De ho ariako aiza ary? Za ary zao saika ho any amin'lah mihitsy. Andao tsika handeha rahampitso. De mba an'lah davitra indray mandeha an! Fa ahoana indray ary ty le? Eo amin'ilay toerana iny ne ka mahazo be dia be e! Maninona no hiala trace indray? Tsy azoko mihitsy e! Aa, tsary tiako fotsiny letsy ny eo a! Aleo miova indray. Humm, eny ary fa dia rahampitso izany. Sandy a! Mba mandeha any ve ny varotra ao? Tena mila tsy haharaka mihitsy ry Donna a! Indrindra fa ilay entana ilaina andavanandro. Tsara izany an! Fa zaho aza dia manao reraka fa sao marary eo an! Fa zao, andeha hanarato aho manko rahampitso. Fa maninona raha tsy manarato intsony e? Tsy aleonao ve manampy ahy eto e? Zandry a! Eo anie ny asako hatramin'izay e! Dia ho ariako ve ny harato rehefa metimety tsika? Donna a! Mba miovaova anie ny fiainana e! Tsy io ihany koa anie ny asa e! Misy mahamarina an'izany ihany an! Fa na izany aza, tena tsy foko ilay manarato an! Sady tsy dia hoe isan'andro aho andeha ho any foana. Hanarato foana ve? Indraindray fotsiny aho no mandeha e! Eny e! Izay hitanao fa mety dia ataovy ary e! Izay mahasoa antsika ihany re io a! Izay ary fa ndeha hanomana ny haratoko aloha e! Mino aho fa efa misaritaka be ary angamba izy izao. Ndeha ary vady malalako a! Eto izao le fanaratoan'i lahy, dia ilaozana ve lesy? Andao letsy any alolohan'ny ray a! Eto, eto, eto! Aleo aloha hisotra an'ilay fanafodin'ny kiaky sao dia adino eo. Iny eny Donna, dia sahinao no nivadika tamiko a! Tsy ataoko vitavita mora izao. Saro-tiavina. Aleo fa vao midina eto amorona eto iny tonga dia sarihako. Fa ahoana ry Donna no dia mivadi-belirano toy izao a? Tena tsy mandaitra ilay fanafodiny marina. Tena fitahan'ilay mpimasin-doza iny an. Ka tsy mety anie tsika an. Samy manana ny fofo tongolony. Izany ve dia hety? Tsy ekeko izany an. Ny aminay aty rehefa mivadika dia fahavalonay. Ka izao, rehefa mandika ny didy ianao dia tsy afaka miverina any amin'izy telo mianaka intsony. A! Fa ahoana mihitsy moa? Nga izy ity pretina tahaka an'izany? Tsy maintsy manaiky. Sady tsy ho afaka eto izany intsony koa ianao na hanao inona na hanao inona e! Raha tsy ny fatinao angaha. Tsy vanona ianao. Tia tena. Tia lozako marina. Tahaka izay mba nanaraka ny tehim-badiko ihany marina. Izay lazainao. Sady mbola mamingavinga ny hasinay ihany. Mampitombo ny hatezerako izany a! Aleo aloha tonga dia sesefako trondro maty ny vavan'ity fa mamingavinga. Alika tena, tsy hihinana amin'iny aho na atao tenino eo aza. Ho any ity fa tsisy hisangisangy aminao intsony eo a! Saro-tiavina izany rehefa mivadika ary tsy maintsy manaiky koa na tiana na tsy tiana. Fa aiza ihany ary Donna? Ny andro ity efa mihariva. Ny trondro azony ity tsy misy. Hafahafa izany e! Aleo aloha jerena ety amin'ny manodidina ety ka izay no ndeha atao. Tena efa midimy sasany marina. Inona re ny ataoko e? Aa, ndeha hody aho aloha dia hampandre ny vadiny ka. Ndry! Fa aiza Donna ry Rivo a? Ka izany mihitsy nge no anton-diako aty aminao e! Fa tsy hita tampoka teo amoron-drano teo izy, nefa ny harato no teo ihany. Oadray! Fa loza inona indray re ity marina e! Izany ilay efa nampiahiahy anah. Dia inona no atao Rivo a? Zao e! Hafahafa ary tena tsy mazava mihitsy. Misy zavatra fantapantatro izay mikasika azy ka sao mba misy ifandraisany. Fa inona izany Rivo a? Tonga dia mba lazao moa e! Zao hoa e, reo harenanareo reo no ohatry ny mampiasa ny saiko. Satria niova tao anaty volana vitsy, sao misy ifandraisany ka. Nahita volamena sy vatosoa tany am-panaratoana tany manko izy. Niampy an'izany mbola nahazo trondro be dia be. Ka zao, tsy haiko fa mila manatona an'ireny mpitaiza olona ireny tsika e. Ireny hono misy mahalala ny miafina. Asa aloha raha manaiky izany hevitra izany ianao e. Tsy manam-pidiny intsony anie tsika izao fa izay no mety e. Dia iza ary izany no tokony ho ataontsika e? I Rabiby. Rabiby le atsy avaratra atsy izao mety mahalala an'izany e. Ndao ary tonga dia ho any sady efa hanidy tsena koa nge za zao e. Eto le tranony. Ndao tonga dia dodomina dia hiditra e. Ody ry kiaky Rabiby a! Mandroso e! Dre esory aloha ny kapa fa tsy mety amin'ny masina io a! Inona ny anton-dianareo izay? Tsy izany mantsy ry kiaky fa manan'olana izahay e! Dray! Tonga dia fantatro mikasika ny vadin'ity madama ity ka inona ary no hanampiako anareo e? Tena mahafantatra ny miafina marina ity rangahy be ity a! Ka zao re e! Tsy hita izay nanjavonan'ny vadin'ity namako ity dia izany ny antony hanatonanay anao. Hay! Ka alohan'ny hanontaniantsika ny masina aloha dia mila sanda ny masina e! Efa niomana ny amin'izany re izahay tompoko ô! Fa ohatrinona e? Tsotra ihany ka! Akoholahy mena tery dia vola tsy vaky e! Fa raha tsy misy io dia azo soloina fanjava e! Fa inona koa izany fanjava tompoko? Vola ihany re izany e! Tonga dia apetrao eo dia atolotra antsika ny masina e! Ah! Masina ozy! Masina ozy! Ambarao ny marina masina! Tonga eto ty vehivavy ty, iza moa le anaranao zay? Sandy tompo, dia i Donna ny vadiny. Tonga eto i Sandy hitady an'ny vadiny. Aiza ambarao azy ny marina, aiza i Donna? Dray, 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 dray. Sarotra ty manjo azy ty ramatoa a! Fa ahoana? Ka araka ny voalazan'i Masina ato dia nanao faditra tamin'ny vazimba izy ity e! Tia harena loatra e! Ka te hanan-karena tampotampoka. Dia nanjary nanaonao foana. Ka ilay efa noeritreretiko marina e. Dia inona no tokony hatao amin'izany ary e? Zao e, tsy maintsy manao fomba nareo ary maka mpitsoka mozika dia ho entina eny amin'ilay toerana nanaovany fati-drà. Loza marina. Dia tsy efa maty ve izany ny vadiko e? Tsy afaka ny hilaza an'izany aloha tsika e, mbola miala nenina tsika izao. Masiaka loatra mantsy ilay lolo nanaovany fati-drà ko. Dia oviana ary no tokony hanaovana an'izany e? Aza miandry fotoana intsony ianao madama, rahampitso dia ny rahampitso ihany dia ho eto eny le mpanao zava-maneno a, dia ataovy le fomba. Ho anao reto trondro reto a! Tsara hihinana an'ireny izany aho a! Ataovy izay atao tena. Tena mafy loha mihitsy izany ianao a! Hita tena ve hoe tsy hihinana an'izany aho? Rehefa tsy hanaraka ny teniko ianao dia maty ny mety aminao. Efa niala-nenina taminao ihany aho. Ah, tena tsy vanona ianao an! Tsy vanona ianao. Ao miala amiko ianao. Ka rehefa mamingavinga toy izany dia kendako ianao e! Ary asehoko anao tsara izany hatezerako izany. Hitanao ity hohako lava be ity? Toa mivadika ratsy tarehy be le, ary toa lasa misaringotra be ny volony. Maso mena be, ny hohony koa lasa maranitra be. Vonjeo! Vonjeo e! Efa tamy aho ka ny vatanao e! Fa ianao aloha dia tsy hamelako raha tsy maty e! Iny ary! Ah, ah, keta marina! Maty aho! Izany no mety amin'ny mpamadika, ary aleo alefa amin'izay ny vatan'ity fa tsisy ilaiko azy intsony. Zany e! Ohatran'ny mahita zavatra aho itsy amin'ny sisi-morona itsy e! Aiza izany e? Ndao hoe antonona. Ndao ary! Adray! Loza fa i Donna marina! Azafady re, vonjeo fa ito ilay olona e! Vonjeo e! Donna, ny vadiko marina e! Loza fa maty ny vadiko raha olona. Mangina ry Sandy e! Ndao entina any amin'ny hopitaly haingana sao mba sao mba voavonjy. Iza ary efa hantsatra be io? Tsy efa maty ve io e? Ndao aloha elana nenina e! Efa tsy namantsika intsony io ry zareo a! Efa tsy mitety intsony ny fony e, efa maty io. Loza e! Very aho vady malalako. Dia lasa sahady ve ianao e? Sandy a, mahaiza mionona fa zay no anjara e. Tombon-dalana ny azy fa tsika koa mbola ho any. Ndao ho entina mody ny razana dia i Tafita sy ny fiainanareo banjinina. Za koa eo foana. Misaotra ry Rivo a. Mafy ihany ity mianatra ity ka. Marina tokoa ilay tenin'i Dada hoe raha te ho tafita dia mila mikiry. Hamarana soutenance sahady aho marina. Fa manahoana ary izay ry Dada sy Neny a? Za koa moa tsy mba manana telefaonina ko. Taratasy hatrany no mba ifandraisana. Aleo aloha mody fa hahandro sakafo, ny andro koa ity mandroso atoandro ihany. Dia ahoana no tokony hatao Rivo a? Ampandrenesina amin'izao vaovao ratsy izao ve tafita? Nahoana moa no tsy ampandrenesina izy e? Rainy niteraka azy ne iny e? Sa ho alevina an-tsokosoko aty fotsiny ve tompokolahy? Ka izao anie ry Rivo e! Miomana hanao soutenance anie izy iny ato ho ato e! Dia ahoana ny atao? Vaky ny lohako marina! Toroy hevitra aho Rivo a! Tena marina tokoa fa mety hisy fiantraikany eo amin'ilay examen ataony raha fantany izao a! Ary mety ho tonga dia hidina aty an-tanàna iny. Aleo aloha ary hieritreritra tsara Rivo a! Fa i Donat ty efa tsy maintsy alevina, i Tafita tsy maintsy hanala fanadinana. Mangina aloha Sandy fa iny misy mpamangy a! Tena manonofy foana aho tato ho ato, manonofy ratsy izany foana. Fa misy inona ary any e? Sao ary mba hisy vokany amin'ity fanadinana ataoko ity? Misy boky tokony hovidiako izay nefa ny vola eto an-tanako ity kely. Eny e, aleo mankany amin'ny biblioteka e. Sa ve hijerijery eny amin'ny Ambohijatovo? Rivo a! Ahoana ihany izy ity e? Tsy hitako anie izay atao e! Eny ary. Raha ny hevitro no tianao ho fantatra ry Sandy a, dia tonga amin'ilay teny hoe hihemotra maty renibe, hiroso maty raibe. Ny marimaritra iraisana angamba no tokony ho zahavina. Eny e! Ka ampisay aloha dia ho hita eo anie izay atao e! Mafy re ity Rivo marina ka! Sandy a! Aza manahy fa za eto foana. Ary aza manary toky fa ny olana dia natao hisy ary natao hovahana koa. Ka zao e! Ahoana? I tompokolahy efa tsy namana intsony. I Tafita vao hitady ny avenir-ny ko tsy aleo ve ataony aloha ny fianarany? Fa ezao ahodina ny lohany dia andefaso taratasy aloha izy dia hoe hiakatra any hamonjy soutenance ianao. Marina izany Rivo a! Tena lalin-tsaina tokoa ianao. Izay mihitsy no mety hatao fa aleo ataontsika e! Sandy a! Efa milamina ve ny kafe sy mofo amin'ny mpiandry faty ao e? Eny e, efa milamina ka. Efa vonona ao ny zanaky Rasizy etsy atsimo hiandraikitra azy ao. Hay kosa, tsara izany ka. Fa izao aloha e, aleo aloha hisaotra ny olona tsara sitrapo ato, dia omeko an'i Sery manda ny fitenenana. Azafady re re olona e! Miala tsiny indrindra raha handray fitenenana kely. Tsy satroka maty koa ny hikapan'ny taola-mahery fa asesiky ny tana-mandrasa. Tsy fidim-pangady ny hitrandraka ny andrin-tany fa atosiky ny zararahara. Ary tsy mba satriko ny hijoro hitondra ny teny etoana, saingy zarararahan'ny fianakaviana moa izany ka ekena. Koa azafady indrindra tompokolahy, aza tsiny indrindra tompokovavy. Vahobahotra fiteny satria mangidy ny vava. Mangaha ihany fianakaviana nilaozan'i Donà. Na izany aza anefa ny manjo, dia tsy atao ambony maso tsy hita ilay Andriamanitra Andriananahary. Izy no nampitafy fahasoavana an'ity mpanompony ity sy nanome azy taom-pivelomany nahafahany riaria sy nifampizara tamintsika rehetra. Ho azy Tompon'ny aina ihany anie ny voninahitra mandrakizay. Mbola fitiavana avy amin'Izy Andriamanitra koa izao aseho anareo aminay izao. Ka indreo ianareo havana tsy mahafoy. Sy ianareo namana tsy mahasaraka. Tsy nandala fandriana mafana ary namoy torimaso mamy ka nidodododo satria entanin'ny fanahy lian-kavana. Hoy indrindra ary reto voaloboka sisa notazana manao hoe, Sitraka eram-po e! Telina eram-panahy hono tompoko izao ataonareo izao. Tsy ho voavalinay fa ilay Andriamanitra mankarem-pahasoavana anie hamaly soa anareo. Ny maty tokoa ity mandry ho vovoka, ary ny velona kosa mijoro manefa ny adidiny. Koa adidintsika mianakavy ny mifampitsinjo fahasalamana. Ka ndeha ary hotsofinay rano ianareo zokinjokiny mba hamonjy ny fandriana anareo amin'izay. Ny mijanona moa tsy zoto, ary ny mandeha tsy laina, fa samy toloran-tsaotra sy omen-tsitraka avokoa ianareo mianakavy amin'izao fanehoam-pitiavana mampihetsi-po be loatra izao. Dia izany sy izany tompoko ny teny nampitondrain'ny fianakaviana ahy ka dia mbola manatitra ny fisaorana bedabe ary mbola ombam-pirariantsoa ihany koa. Mankasitraka indrindra tompoko ô! Misaotra betsaka ry sery Manda nitondra izay teny fampiononana izay. Tsy misy fisaorana ry sery izany fa adidy tsy maintsy atao amin'izao raomainty mitatao amintsika mianakavy izao a! Misaotra betsaka re tompoko fa dia maivana tokoa ny alahelo noho ny fisianareo havana sy tapaka sy namana nanotrona sy nitondra ny teny fampiononana. Vita ihany re iny fandevenana ry Rivo a! Tao trano marina tsy efan'irery. Marina izany ry Sandy e! Izany no anaovana soa amin'ny mpiara-belona e! Eny e! Fa izay aloha no vita fa eto indray anie no ady manaraka e! Fa inona moa? Tsy efa milamina? Nga tsy tadidinao e? Kay tokoa moa e! Efa be rihana loatra koa anie ka dia tsy tadidiko intsony e! Kay moa mbola tsy tafavoaka ny ala akory tsika fa hiatrika ady indray. Eny e! Tsy omeko tsiny ianao fa sahirana tokoa isika iny roa andro iny. Ka sady ny razana aza anie efa saika namofona be e! Ka le izy nilona rano iny no tena nahasimba vetivety ny vatany. Fa izany eo ihany fa ahoana hoa no atao amin'i Tafita e? Zao no efa masaka ato an-tsaiko e! Satria moa tsy amin'ny herinandro ny soutenance-ny? Ie, amin'ny talata herin'izao no atao. Humm, dia izao ary no ndeha atao. Mandeha any isika roa dia aleo izy tsy ampahafantarina n'inon'inona mihitsy aloha. Vao vatany vita ny soutenance-ny dia eo no mitady izay hampidirana ny resaka. Sa ahoana hozy ianao? Marina izany. Izay no mety fa zaho ary Rivo mangina be sy matahotra amin'ny alina e! Tsy maninona ry eo a! Aleo fa hitady hevitra aho. Zay fa miomàna ary e! Amin'ny herinandro izany a! Eny ary e! Tsy azoko mihitsy ny fihetsik'i Sandy fa toa mampifo ny ato-poko izany a! Nefa namako be izao anie Dona e! Eh! Eritreritra tsy mety izany ato an-dohako izany. Fahotana izany. Nefa ve dia ataony tsy misy elanelana mihitsy eo aminay? Aa! Aleo izany ho any fa aleo hiantso azy amin'izay. Vonona ve ry Sandy a? Ie, mbola miomana kely aloha e! Mba manao metimety ko. Sao imezan'ny olona eo iza koa iny mba miaraka amin'i Rivo iny e! Aza dia mianiany re ry Sandy e! Ary ianao ve aloha efa milamina e? Ie, efa vita ihany ka. Fa za hoa tsy mahay mamatotra cravate e. Hay ve e! Aleo ary ataoko e! Avia manatona ahy aty. Dry, tsemboka vao maraina teo hoa i Rivo e! Aa ka, mafana fotsiny aho. Vao noraisiko ny vozon'akanjon'i Rivo dia niova ny endriny. Marina raha tsy hafahafa nefa maninona moa e! Tsy afeniko koa aloha fa mitepy ho azy ny foko a! Tena tiako izy. Izay niarahanay tamin'ny mafy sy izay sarotra izay koa moa ny tena koa mbola tanora sa tsy mety ve izany? Toa nangina tampoka teo Sandy e! Ndao amin'izay ary rehefa vonona ka! Tsy izany ry fa nahatsiaro tampoka an'i Donna za teo am-pamatorana ny kravatinao a! Vao nisandratra mantsy ny fiainanay dia izao e! Zay indray ianao. Adinoy tsikelikely fa lasa ratsy tarehy eo anie ianao mafatifaty be io e! Misaotra ry Rivo a! Ndao ary e! Aiza ihany ary dada sy neny? Nefa efa miroa anie ny fanadinako e! Nefa zareo ty mbola tsy tonga. Ody ry Tafita a! Neny marina, manahoana Neny? Zaho ato efa mitataina hoe fa misy inona any? Fa maninona tampoka teo Neny e? Aiza ry Tafita a? Dada marina, dry, fa toa Monsieur Rivo, fa ary aiza Dada? Sahirana akia izy e! Any tanàna hitanao ihany. Ko tsy Monsieur Rivo no nifanolo mba niandry tanana anay aloha. Tiako mantsy raha izy mivady no mba hahita an'ity zanany eto am-pamaranana ity e! Tsy izany ry Tafita fa mba miodina ny varotra, sady izy koa mba misy zavatra tena manahirana azy e! Ka na dia izany aza ve dia. Eny e! Fa rehefa eo aloha i Neny dia Dada ihany e! Misaotra Monsieur Rivo a! Amin'ny fandavan-tena. Tsy misy fisaorana izany ry Tafita a! Rehefa vonona ndry dia hanainga isika fa mila concentration anie izany ady mafy atrehanao izany e! Eny mihitsy ry Monsieur Rivo a! Ndao ary e! Félicitations ki Tafita a! Tena tafita tokoa ndry izao. Misaotra Neny a! Sady tonga aho dia manao stage ao amina orinasa lehibe eto Tananarivo e! Dia arahabaina izany ki Tafita a! Fa zao aho e! Aiza no alehantsika amin'izao fahasoavana azon-dry izao? Raha izany dia invitation spéciale izany. Ie e! Aiza ny restaurant tsara tokony alehantsika ary? Ndao eny Ankorondrano e! Eny mantsy misy tsaratsara sady sambako mba hiditra restaurant. Eny ary! Ndao ary e! Fa i Neny hoa toa tsy dia ahitana teny firy e! Tenena re hono ry maman'i Tafita a! Tsy izany hoa ry Tafita fa. Fa misy inona e? Lazao fa olon-dehibe aho izao, tsy misy atahoranareo intsony. Ahoana re e? Tonga dia tsory ry mama a! Zao ary e! Hitan-dry ireny fiovana tampoka teo amin'ny fiainantsika ireny dia. Eny ry Neny a! Nahagaga tokoa ireny a! Fa inona no ifandraisany e? Zao ry Tafita a! Za mahalala tsara ny anton'ireny fivoarana be teo amin'ny fiainanareo ireny. Nanao fati-drà tamin'i Lolo i Donna rainao. Nitarika azy any amin'ny fahafatesana ny vokatr'izany. An! Vonjeo ry reto a! Koseho aloha ny tanany sy ny tongony fa za nakana taxi. Ndehana ary e! Manahoana izay ny fahasalamanao? Fa aiza izany ry mama? Ato amin'ny hopitaly tsika. Tsy nahatsiaro tena tampoka ianao. Hay tokoa moa, izay vao tadidy. Atao ahoana moa fa izay ny fiainana e. Ary eto koa ianao ry Monsieur Rivo nisolo tsy ampihambahambana an'i Dada. Misaotra betsaka fa noraisinao toy ny terakao aho. Humm, tsisy isaorana izany kia. Dia misaotra ndry koa ary tafita fa olon-dehibe tokoa ndry. Misaotra tamin'ny vitanao rehetra e. Raha sitrakao dia afaka antsoiko hoe Dada ve ianao? Tsy maninona akia fa ze maha diavolana ny sain-dry dia ataontsika. Dia tsy manao fati-drà amin'ny lolo intsony an! Natolotry ny XL Radio anao teo. Fati-drà amin'ny zazavavindrano. Ireto avy no namelona ny tantara. Monsieur Apollinaire no Dona, mpampianatra ao amin'ny Lycée Privé Sainte Thérèse Mahazoarivo Antsirabe. Madame Felana no Sandy, mpampianatra ao amin'ny Groupe Les Poussins. Henintsoa no Lolo, parajuriste ao amin'ny ONG Mada Juris Clinic. Monsieur Elysée no Dadilahy, mpampianatra ao amin'ny Groupe Les Poussins. Maholy no Rabiby, mpampianatra ao amin'ny Groupe Les Poussins. Monsieur Niavo no Rivo, informaticien ao amin'ny Groupe Les Poussins. Voary no Tafita, mpikambana ao amin'ny ONG Mada Juris Clinic. Ary Monsieur Aina no Manda, mpampianatra ao amin'ny Groupe Les Poussins. Diaben'ny. RH sy Roland. Nanatontosa sy nikirakira ny lafiny ara-teknika. Lanja Randrianarivelo sy Rovaniaina Mario.